Resaka la jalousie io, fialonana, matetika mampiova olona ratsy fagnahy, ratsy toetra, tia mitsikotsiko, tia magnaratsy olona amin'olona hafa. Ino moa mahatonga la jalousie na fialonana io? Matetiky mahatonga la jalousie ry aoka aby, fialonana io zany, matetiky hoe ohatra hoe misy olona na namagna na havagna tsy matanty na tsy mahazaka zegny olona amboniny, anao koa zany ambonimboniny tsy zakany sady tsy tiany. Fa tiany zany olo jiaby zay ambanimbany. Ya, izy koa fa mahita olo ambonimbony zany fa tsy tiany, marary fônazy de igny mahatonga le jalousie, jalousie koa fa havy eo teraka fa miova ratsy fagnahy izy, miova tia mitsikotsiko, tia magnaratsy, lasa fahavalo feky zegny le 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 olo jaloux igny e. Ya, mahatonga la jalousie koa zegny. Resaka fanagnana. Ohatra hoe zavatra anagnanao zay tsy anagnany. Ya misy olo zegny izy jaloux aminao izy satria zavatra anagnanao tsy anagnany. Na resaka vola izy io, na resaka fanagnana tragno, par exemple hoe enao nanamboatra tragno vato ary izy tsy nahavita anao nahavita, eo miteraka la jalousie, fialonana. Na koa zegny nareo samy nahavita tragno fa ninao mahaventiventy ninazy, igny koa zegny tsy zakany tsy tanty satria anao nahavita bebe ny ninazy. Latsaka koa zegny resaka jalousie io. Na resaka amin'ny fanambadiagna zegny, resaka vady zegny hoe vadinao zany hitany manjamanja noho ny vadiny na hoe misimisy moyen, misimisy vola noho ny vadiny, igny fa tsy tantiny koa zegny izy de fa latsaka Jalousie igny mahatonga izy zegny, mahatonga la jalousie, na agnatin'ny resaka asa, misy andraikitry zegny hitanao nahazonao anagnanao poste izy, poste tsaratsara zay tiany izy tsy nahazony, rehefa miteraka aretim-po amle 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 jaloux, ya miteraka miteraka aretim-po zany, miteraka fialonana jalousie. De lasa magnaratsy anao izy, lasa tsy tiany anao, lasa fosifosahany, tsikotsikoiny anao ambadika agny amin'olona hafa agny. Magnaraka zegny mahatonga la jalousie na fialonana zany hoe misy koa zegny olo zegny, misy olo zany magnano essai izy, miezaka izy magnano essai maka tahaka na mi-copie fiaignananao zegny, style de vie-nao, style de vie-nao andavanandro, fiaignanao andavanandro. Ya, mi-copie izy fa raha iny amizay tsy takany. Ya, tsy tafa izy, tsy takany, tsy voa-copieny zany le fiaignananao andavanandro iny, iny zany mamparary fona azy, de eo zany miteraka la jalousie aminazy koa zay de lasa manenjika anao izy, lasa magnaratsy anao izy, lasa mitsikotsiko anao izy, lasa tsy tiany zegny anao e, satria zany nagnano essai izy ni-copie, naka tahaka fiaignananao, style de vie-nao zany tsy tsy tafa, tsy tsy vitany zany, tsy arany. Kanefa zegny fiainagna raha tsara haintsika zegny olombelogno jiaby anie samby nataon'i Zagnahary amin'ny amin'ny identité-nazy ya, antsika samby napetraka Zagnahary amin'ny maha izy izy aby olo jiaby, zaho sy zaho fa napetrany karaha ty, anao fa napetrany karaha ty, ty ny anjaranao, ty ny anjarako, ity ny anjaran'i Jao, ty anjaran'i Rasoa, anjaran'i Rakoto, donc zegny samy amin'ny anjarany, donc Tsy possible zany anao ndeha hi copie za zay tsy maintsy hitovy aminakahy zegny anao e. Ya. Zegny zay le fiainagna. Au lieu zany mandany fotoana mi se concentrer zany amy zavatra mahatsaratsara ny fiainagnan-tegna, io antegna zay mizaha ino solution mahatafita antegna e, ino effort andeha ataoko, au lieu zany mieritreritra ny momba antegna zegny, andanian-tegna fotoagna mba mampatafita antegna, Ny sasany ndraiky zany mandeha mi prefère mandany lera mi critique na mialogno ny vitan'ny sasany na ny fiaignan'ny sasany tsy mandiniky izy ary zagny, zay, zegny le raha bon eh c'est la vie hein, c'est la vie donc ke ho anao zay tsy managna fialognana na la jalousie amin'olona aza magneky hidiran'io virus Virus toetra tsy manjary fomba tsy manjary regny agnatin'ny cerveau-nao. Ya, tohiza lalagna tsara anao, magnanaova ny mety. Ya, mpitramo famarignana. Ya, io ezaka vitanao, ny effort vitanao, igny fo mikoragna fa aza. magneky idiran'ny virus ny toetra ratsy fomba ratsiny regny olo zatra mialogno zatra jaloux olona regny fa regny tsisy tsisy raha ilaigna regny amin'ny fiaignananao. Igny vidéo tsika niany, merci nareo jiaby nagnaraka hatramin'ny farany, partager nareo amin'ny namantsika agny e, ilay namantsika agnatin'ny jaloux io a, agnatin'ny fialognana igny, sao mba hitany le vidéo zegny mba ahafahany miova, mba ahafahany mandiniky tegnanazy toy zay izy handany lera handiniky fiaignanan'olo ambadika. Merci, bisous.